Mahafaly ny Radio Vaovao Mahasoa no manolotra ho antsika tantara indray miseho mitondra ny lohateny hoe Izay no safidiny. Reto avy no hanome aina ny tantara, i Anise Rahantriniaina no Commissaire, Herizo Rakotoarivelo no Inspecteur, Nirina Randrianarilala no Brigadier, Raharisoa Dina Nicole no vadin'ny Inspecteur, Mianja Rakotoniaina no Rojo Tiana, Diana Randrianjafiniaina no Delphine vadin'ny Commissaire, Andriana Rakotoarivelo no Tovokely ary Soloniaina Rakotoarivelo no Sarabe. Monsieur le commissaire. Ao an'izay brigadier. Misy resaka kely tsy haiko ho resahako aminao. Saika sa tena ho resahana e? Tena ho resahana e. Alefaso ary. Ahoana izay? Tsy izany fa misy vehivavy sy lehilahy izay eto amin'ny tanàna e. Dia ry zareo tena rain-dahiny mihitsy dia niresaka tamiko mantsy izy ireo dia ohatran'ny mitady fiaraha-miasa ry zareo ry commissaire dia asa raha mety amintsika sa ahoana ny eritreritrao? Ahoana nefa ny fijerinao an-dry zareo? Mba mety misy apoaka ihany sa dia olona mampime koa izany an? Tena misimisy aloha. Sady ry zareo rehefa manao afera dia tsy le maivamaiva ireny an, fa ny azy tonga dia le tonga dia le mipoaka be ireny. Izany an? K'inona moa rangahy ty no maharatsy an'izany raha izany? Fa aiza moa zareo e? Ao Ambohitsilaizana hono ry zareo no. Hay eo amin'le toerana fileventsika iny mihitsy? Ie. Ais. Ka raha izany maninona raha eny Antanimbanjo no omena hoe eny amin'le fileventsika iny ihany rangahy ianao koa ty toa tsy. Mety izany e, sady ianao koa anie ny commissaire dia mety foana io e. Dia mety hoe rahoviana nefany? Araka ny eritreritrao izao dia mety hoe rahoviana izany hoe ambany fahefanao dia tsy afaka tsy Ah, tsy otra be izany ary e. Tsy omenao alalana. Teneno fotsiny izy hoe tongava hono ery amin'ilay firy ery a. Ah, asa mety ngamba aleo rehefa avy miasa iny e. Aiza amin'ny firy? Amin'ny 6? Mety izay ka. Alao amin'ny 6 fa tsy manino izay. Ia, ataovy an'izay izany. Ay, zay, rahariva izany. Rojo Tiana a! Ahoana tompoko? Efa masaka ve ilay sakafo ao e? Ie, efa masaka. Tsy aleontsika sy neny tonga dia mihinana? Hum, aleontsika miandry an'i Dada ka. Nga Dada tsy service androany? Nga moa izy mody atoandro? Hum, mody eo izy ka. Izay no teneniny hoe ho avy eo izy androany. Hay, fonosiko izany aloha ilay vary mandra-piandry azy an. Ataovy mafana tsara anaka. Hum. Fa zao ary Neny a! Za mahita hoe tena mafy mihitsy koa le asan'i Dada a! Tena zany mihitsy! Mila mivavaka ho an'azy mandrakariva tokoa tsika. Hum! Sady izy lo tena kristianina mijoro tsara e! Tena misaotra an'Andriamanitra mihitsy. Aoka izy mianaka. Hay tonga ianao? Ee, tonga. Manahoana Dada? Ahoana akia? Tena noana aho fa efa masaka ve ny sakafo e? Efa masaka ka. Ao karakaraina tena tsy andriko mihitsy. Andana rojo tiana alaivo le vary a. Ah, aleo hipetraka kely aloha fa tena reraka. Tena manahirana ange ry izy mianaka ny ao am-piasana ao e. Tena misy zavatra tsy milamina mihitsy ao e. Fa ahoana ry Dada? Eny tokoa fa misy inona? Ah, za tena ohatran'ny miahiahy an'iny commissaire sy le brigadier miara-miasa aminay iny fa ohatran'ny miara-miasa amin'ny jiolahy zany ry zareo e. Zany ve? Aiza koa? Tena marina e. Eh, miezaka manafina amiko aloha izy mirahalahy fa hitako amin'ny fihetsiny eo fa misy zavatra ohatran'ny tena tsy milamina mihitsy e. Tena mila hoentina am-bavaka mihitsy fa. Tena. Miraharaha be raha hoe tena hiara-hiasa ny mpitandro filaminana sy ny jiolahy ka. Tsy mety amin'ny fisainako mihitsy izany amin'ny maha kristianina ahy. Tena mila mijoro tokoa aloha isika e. Mety hoe ao anatin'ny haizina fa Jesoa efa niteny fa ianareo ny fahazavan'izao tontolo izao dia ianao no mety hataon'Andriamanitra ho fitaovana ao amin'io toerana io. Mahereza dia mivavaka ho anao izahay mianaka e. Misaotra e, tena mampahery ahy izany teny fampaherezana ataonao izany. Eny e, tena mitolona am-bavaka tsika e. Izay moa no antony ananantsika an'i Jesoa e. Raha tsy manana an'i Jesoa tsika, tena ho sahirana ihany amin'izao zavatra mitranga amin'ny fiaraha-monina izao ka. Fa mila mitandrina ihany dada na izany aza a. Dia mila mba hanarina koa zareo. Eny e, mitandrina e. Tena mitandrina mihitsy fa le hananatra azy aloha somary hanahirana ihany fa eny e, ezahana ho tenenina ihany e. Vavaka no asandratra be dia be e. Brigadier? Ie, ahoana izay commissaire? Tena ohatran'ny manahirana mihitsy ny miara-miasa an'ity inspecteur ity a! Hay ve tsy ianao ihany no mahita an'izany e? Aiza ve rangahy zavatra? Ireny afera be dia be ireny tokony mba azahoantsika zavatra betsaka mihitsy, vola betsaka sy ny ohatran'izany fa izy ohatran'ny tsy hitanao mihitsy izay ataonao azy marina. Tsy hita fa ohatran'ny miseho milay be izany. Ka zay indrindra ko. Fa zao commissaire. Ahoana zay brigadier? Ianao anie mbo ambonin'ny inspecteur iny ihany dia tsisy vahaolana ve ny momba an'izany e? Ohatra hoe ianao mangataka mba hi-transferena anazy tsy haiko aloha. Tena ohatran'ny sarotra ihany izany brigadier a. Izy ange ohatran'ny manao ny asany tsara ihany a. Sady ireo lehibe any ministera ireo ve hanaiky an'izany raha hoe hanao an'izany fangatahana izany ianareo? Tsy hanala an'io izany kosa aloha izy raha ny fijeriko azy a. Ka raha izany eo sahirakirany ihany tsika amin'ny miketrika antsika ao e. Mahatahotra ve ianao hoe sao dia traingin'ny zalahy sa hoe ahoana? Iza mahalala fa. Aza mivaky loha an'izany ry brigadier a! Aleo tsika aloha mila mailo fotsiny fa tsika anie izao ny ambony indrindra e! Inona mampikorapaka anao ny amin'izany? Rehefa hafahafa eo dia tonga dia efa tsika ny fanaovana azy a! Sûr mihitsy commissaire. Anà aloha alaivo le sigara crème ery fa ohatran'ny te hifoka sigara zany ka. Ndraso iray mihitsy re. Ye Ratovokely e! Dia ahoana hono ny fandehan-dry kala Sarabe? Efa niresahan'i Tony ve le zalahy maitsomaitso satroka e? Tsy taitra ianao Dia ahoana hono? fa milamina iny e! Ny pro hono izany amin'ny zoma e, amin'le bar eo HIC eo dia amin'ny 6 hono ny pro. Masaka ve izany any amin'ny bar izany dia sipa milay ohatr'ity ve dia hitsofoka bar? Tsy ianao koa isan'andro ianao mitsofoka ihany dia izao tsy mangalatra ry vitanareo izay miditra bar. Sk mba hoe any amin'ny restaurant zao no ohatran'ny tena mahafinaritra ko. Zany de mba moramora ny dépense ao e! De efa omany ny ketrika fa omena betsabetsaka kely fotsiny ireo de efa poince e! Okay. Sady ireny ange tsy hoe indray mpandeha no iaraha-miasa fa mandritra ny fotoana rehetra e! Tsy maintsy mena misimisy aty am-boalohany izy. Sa ahoana hozy Zay Tony? mihitsy. Ah, Delphine marina. Manao ahoana akia Rinah? Inona vaovao sy maresaka any aminareo any? Ny fahasoavan'ny Tompo izao vaovao isan'andro. Tsara mihitsy izany. Ohatr'izay ihany koa e. Manao ahoana ramose ao? Ao izy ao. Mafy asa andro aman'alina sady tsy mipetraka. Itovizana io e! Izany ilay vadina mpitandro ny filaminana fa angaha hita fa dia apetraka amin'ny Tompo e! Ka ny azy anie kay rehefa ilay amin'ilay fotoana ilay mba tokony hipetrapetraka ao an-trano ireny nga izy hitsy izany e! Any amin'ny bar any azy ny fiainany. Ratsy inona ko! Ooh! Mila entina am-bavaka akia izany. Tena za indraindray tena efa mila olona eo mihitsy amin'ilay zava-misy. Ary mba manahoana kosa akia inspecteur ao? Eh, ny anay aloha misaotra ny Tompo fa dia mijoro tsara izy e. Sambatra akia ndry a! Ny anay anefa dia tena ny mifanohitra amin'izany mihitsy. Ny tena mandreraka koa ny akia ilay namany eo amin'ny toeram-piasana eo e, ilay mpitandro ny filaminana namany ireo tena tena mitarika anazy ho amin'ny ratsy foana, dia izy tsy mahajoro mihitsy eo anatrehan'ireo. Dia ndry no mira mitarika sy mitaona azy e! Za nga akia henoiny a! Hitan-dry ihany ny lohana polisiko. Vao miteny ndry dia tonga dia betroka avy hatrany ny azon-dry. Dia betroy koa ka! Aiza koa akia amin'ny maha kristiana ve dia hetsy izany a! Vazivazy akia izany fa betroy amin'ny tenin'Andriamanitra a! Ataoko ahoana koa akia ireny dia hibetroka azy amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra izany sa hoe ianareo lehilahy tiavo ny vadinareo? Mampime koa akia ndry ka! Ka i ndry ihany miteny an'izany hoe betrohana amin'ny tenin'Andriamanitra ko! Ny ahy akia no tena mampalahelo anah hoe izy manam-bola be foana. Fa ilay loharano nipoiran'ilay vola no tena mampiasa saina anah hoe avy aiza daholo ireny? Fa nga akia izy tsy afaka anontanian dry? Ka izy akia tsy hilaza ny marina mihitsy a! Nefa. Izay efa karamany foana rehefa anontaniana izy. Nefa fantatry ndry hoe mampiahiahy ilay vola hoentiny e! Tena izay mihitsy. Tsy andavanandro tsy faran'ny volana izy fa tena mitondra vola be ao an-trano foana. Dia ahoana izany izao no ataon-dry amin'izany amin'ny maha kristianina? Hoe vola azo tsy amin'ny fahamarinana ilay izy nefa ndry no mitavana anazy? Sahirana mihitsy akia ny saiko a! Tsy hitako, inona no ataoko? Sarotra tokoa aloha ny toerana misy an-dry e! Azoko tsara mihitsy. Ndao hiaraka hitondra am-bavaka fa hain'ny Tompo ny zavatra rehetra e! Izay mihitsy akia no tena ilaiko sy tediaviko a! Dia izay sy izay ny fandehany Rasefo a! Dia ahoana sy ahoana izany ny fanarahana? Ka inona moa izany fa mba zay izao no tena sapoty anareo dia mila atao bebe izany ny anjaranay ko. Atao bebe ohatry ny ahoana Sao na moa izany? brigadier? Eo eo Marina amin'ny mihitsy folo izany isan-jato Rakoto. eo ve tsy efa poince e? Maninona? 10% efa betsaka ary Raha zany tsy sekta fa raha ka zany tiako hoe 10% ny lahoana. Fa ahoana e? Tonga dia 50-50. Aiza? Zay e! Tena efa tsy fampiasa intsony izany Rakômsa. Fa hoe ahoana Zay ary? ve miasa mafy dia 50-50 izany. Nareo anie mandefa an'le zavatra fotsiny fa zay no tena manao an'io e. Zao izany e. Ah. 90 10. Aleo rehefa maty ka raha izany. Ny anareo ny ten, ny anay 90. Raha tsy paiso haiko. Zay ve miasa dia aa na izany kosa aza mba tsinjovy ihany ny madinika a. Aa tena marina mihitsy izany nambaran'i Koms anie izany a. Ny anareo indray ve lasa betsaka noho ny anay? Ka tsy ajo kosa izany kle. Zay anie mi-couvre anareo e. Raha tsisy anay anie nareo toa dia mijoboka any amin'ny fantatrareo ihany. Ko raha tsisy anay ko nga nareo misy couvre anareo ô. Zao ary e. Miaina amin'ny karama kely isam-bolana amin'ny toa ohatrinona? Miezaka mahalakolako nareo raha izany. Zao e, ela be ny resaka fa zao. Aleo atao izay ifanarahana. Hoe Zay anio aho ohatrinona e. aby, ahoana aby le fandehany. Zao e, heveriko fa mirary tsara mihitsy raha ohatra ka hoe Ahoana Ratovo kely a? Nareo nge no tena manao latsaka alina isak'izay mihetsika any e. Tena miakatra kely izany le 10% eo dia efa 20% e. Fitsinjovana an'le amanaraka izany fa tena efa tsy fanao mihitsy a. Ny anay indray ve izany sa ny anareo? 20% ny anareo dia 80 ny antsika. 80. Aiza Za aloha tsy dia mahay an'le Aleo tonga teniteny dia tsamborina anglais anareo anareo izany a. Tonga dia midina ireo izany fa tsy mety izany. Miakatra ke- midina kely ary nareo kay izany e. Alao ny anay ny 60 dia anareo 40. Jereko k'raha tsy tezitrako. Mety tsara izany ambaran'i Coms izany e. Rehefa tsy d'accord amin'izay nareo dia. Sady tonga dia efa hitantsika ny aferan-dry zareo fa tonga dia raisim-potsiny ireo. Ka ahoana? Raikitra sa tsy raikitra? Dia izao rangahy no tena marina a. Tairina amin'ilay 50-50 ihany izany dia mba ampindramo basy. Sanaiky any nareo ka. Fa zao a! Le basy tandremo fa saro-pady be fa iny mantsy vao mivoaka to de hita be ao ny numéro an'io bala sy ny an'io a! Tsy taitra ianao f'efa fanaontsika anie io e! Le izy tsy apoaka tsy apoaka fa mody atao hanina fotsiny. Rehefa tena sakoroka be vao mety tsy maintsy miainga ihany zay a! Aderadera fotsiny iny no atao fampitahorana. Zay mihitsy. Tandremo moa a! Fa tonga dia raisim-potsiny eto izay raha vao ohatra ka hoe manaokitra valavalana nareo a! Mety izany. Elah ve Ratovokely aloha mahay milanja basy a? Oadray zavatra kilalao antsika iny e! Tsy basy rano anie ilay izy e! Sao dia heverinareo fa ohatran'ilay tamin'ny mbola kely? Tsika anie zavatra miaramila afaka e! Hay marina moka. Sûr. Matoky anareo aho izany. Sûr. Zay ry izy mitsam fa aleo aloha hiainga kely fa za misy amidinareo sigara aloha. Tsy kôty iny fa avancement. Ary eo kosa rangahy dia sigara ve rangahy fa hoe nitondra mba fefenoana kely aloha. Zay efa niantoko an'le revy rehetra rehetra teo ve dia. Zay mihitsy. Eny ary e. Efa mbola be ny sisa fa tsy maninona ity e. Ok, sûr Rakoms a. Rehefa miverina zany ka mipoaka ny afera to dia tsarovy zay a. Jay, tsy adinonareo e. Ok. Hay ve tonga ianao Rainy a? Ie, tonga mihitsy aho ity fa ohatran'ny henjana be ilay asa tany am-piasana androany a. Ny anareo moa oviana no tsy henjana e? Ah, teraka mihitsy aho izany marina ma. Angalao kely ranom-boankazo ihany aloha fa ohatran'ny tena sady mafana koa ity andro ity a. Mangalà ary aloha toerana e. Aleo aloha hikarakara kely. Hum, izany mandeha amin'ny télé izany. Hum. Hira, Sady andao hiresadresaka kely aloha fa misy resaka kely ataoko aminao izay. Ao izay mama mibolida. Ka ohatry ny naheno aho hoe nareo hono ohatry ny miray tsikombakomba amin'ny jiolahy izany. Maninona tsara? Miray tsikombakomba amin'ny jiolahy. Sss, nareo koa ohatry ny olona mampiomehy sy vavam-bahoaka rehetra ity ny inoanareo. Tsy hisy an'izany. Ka nareo anie tena mampalahelo izany ataonareo izany e. Nareo antenaina hampirindra ny filaminana indray, mitandro ny filaminana no vao maika. Fenao ve aloha nahita an'izany sa tsy hita an'izany akory e? Ka feo ny henoko e! Sady sss, tsy hitako akory angaha dia hidiranao lalina amin'izany e! Ka amin'ny maha vadiko anao tsy maintsy mba miteny anao aho, mananatra anao e! Izao no teneniko anao an, rehefa miditra ny vola ato an-trano, ataovy ampy anao izay. Mazava? Ao anao inona izay omby maty any fa ny hena no hanina? Kanefa raha vola tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra anie dia tsisy mahasamihafa azy amin'ny hoe misy mofo mamy tsara be eo Iza moa no milaza aminao fa vola inona ny vola entiko ato an-trano ato e? Prime ko ireny dia mba omeko anao dia inona koa no tadiavinao ankoatran'izay? Sa ny tianao koa hoe omeko vehivavy hafa hitantanana azy e? Hum! Petraha tsara dia mamy tsara. Hum! Mba miteny ihany aho fa sao dia hanadinana anà mantsy ny tsy fitenenako anao e! Rehefa tsy hihaino ny feon'Andriamanitra ianao dia mba henoy ihany ny feon'ny Ka nareo fieritreretana ohatran'ny e! be kafara be isan'andro isan'andro zao ohatr'izany foana ny henako ato an-trano ato. Ss leo be a! Hum! Ka fa Ty hoe volanao ty. fitiavana ho ahy no itenenako anao fa Ah? raha tsy tiako ianao aho tsy niteny an'izany ahako. Eny Navelako hoa, tamin'izao tsapako anie fotsiny izany. tany. Tsapako mihitsy izany fa zao. Ah, raiso fotsiny le vola rehefa misy de zay. Raisinao ty sa tsy raisinao? Raha ohatra ka vola azo avy amin'ny tsy fahamarinana kosa aloha tena miala tsiny aho fa tsy afaka mandray an'iny e. Zay ny teninao? Ie, zay ny teniko. Eh, bon, omeko vehivavy hafa zany ty. Ampy anao angamba zay. Mivavaka ho anao aho e. Tadidio a, misy farany daholo anie ny zavatra rehetra e! Ary misy valiny avokoa ny zavatra rehetra rehetra ataonao. Dia inona koa? Na tsy hivaly aminao ary izany dia hivaly amin'ny taranakao. Tsy raiko an'izany. Oh ry Neny a! Zaho ary Neny naheno hoe misy andian-jiolahy matanjaka be izany eto amin'ny tanàna dia ny loza ange dia hoe miray tsikombakomba amin'ilay commissaire sy ilay brigadier miara-miasa amin'i Dada e! Izany ve ki? Izany aloha ny henoko any an-tanàna any e! Mpitandro ny filaminana ve ki dia manao zavatra ohatr'izany a? Zareo ne no tandroka aro ny vozona e! Ka zay indrindra ange ry Neny no mampatahotra anah e! Ka hitan'i Neny, raha mba hoe zareo irery ange zany no manao an'ilay izy dia tsy maninona e! Fa ny olana ange dia zareo tsy tia maizina an'i Dada amin'i Dada le mijoro e! Sao dia vonoin'i zareo any Dada dia na hoe esoriny amin'ny asany? Tsy mahavita an'izany ankizy raha mbola eo Jesoa a! Neny a, mahavita zavatra be dia be nge ireny olona manao ratsy ireny e! N'inon'inona akia mety ho hery sy tanjany ny Andriamanitra ihany no tompon'ny teny farany a! Ny anjarantsika dia mivavaka mafy. Za nge ry Neny manaiky hoe Andriamanitra no tompon'ny fahefana sy ny hery e! Nefa matoa henoko izany dia misy dikany. Ny dikan'izany hoe mila mitandrina izany Dada dia mila mitandrina koa tsika. Eny e, aleo fa teneniko Dada e. Za nge ry Neny ohatran'ny matahotra be izany e, sao dia kidnapper-ny zareo eo aho. Fa maninona moa ianao no ataony an'izany e? Ka rehefa tsy mahita hirika any amin'i Dada izy dia tsika ankohonany indray no ifoterany e. Jehovah mpiandry ahy tsy mba hanan-java-mahory aho hoy mpanao salamo e. Nga tsy hainao izany anaka? Eny e, fantatro iny teny iny fa indraindray aho matahotra ihany ko. Efa voarain'ireo ekipa ireo daholo ny toromarika rehetrarehetra. Tsy taitra ianao fa efa milamina io e. Izy Dimjam miditra avy ary aoriana dia Rajim miandry aty amin'ny vavahady dia ny ambiny to dia eto aloha no mitaky. Ao izany, mety tsara. Manisa telo ary aho. Tonga dia lasa miataky avy hatrany izany tazana avy aty ivelany aty. Okay ary. Vonona ve ry zalahy? Vonona e! Ao ve? Tairo, tao! Tairo, tairo zalahy, to dia ndao, to dia ndao. Vonjeo! Vonjeo! Haingakaingana ry zalahy fa tena efa miantso vonjeo reto. Inona koa ary izany zaza amam-behivavy miantso vonjeo izany? Tairo, tairo. Inona ny tabatabanareo eo e? Asio tifi-danitra ry zalahy. Tsy hitanareo ity basy ity an-tanako ity? Tena izy iny a! To dia maty avy hatrany izay miadaladala eo a! Mangina! Raisa ny vola. Aiza ny vola avoay? Nareo ne raha hendry tsara tsisy haninona anareo eto e! Zay mantsy hoa. Tsy tsy manam-bola izay tompoko. Aiza ity ny vola fa tsy be famaliana eo. Ka tsy manam-bola hoa zay. Fa nahazo renseignement zay matoa tonga aty, avoay ny vola. Mody tsy manam-bola tsy manam-bola eo. Avoay ny vidina kisoa anankidimy navoaka tamin'ny herinandro. Malakilaky fa maika! Tsy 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 tsy. Tsy misy tsy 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 izany fa lerako an'ity tenda. Tokony misy 50 millions ato ry zoky e. Avoay ny vola. Ka ka. Jereo rangahy ny ambanin'ny tony kidoro rehetrarehetra itony a! Akipazo ery itony! Ka ka. Aiza tena asiaka ianao ry zoky fa ianao ohatry ny tena miany any a! Ataovy mafy rangahy! Ka ka ka. Inona ity? Ka ka maty dada Andriamanitra. Misy miany any amin'ny langa eo. Tenenina moramora lah tsy manaiky. Avoahy haingana rangahy ity vola raha tsy te hahazo fanintelony eo indray a! Ao ambanin'io Ambany kidoro io misy 1000. Sao dia man. 1000 taona inn 1000 dia hatongavan'ny bobaka be ohatr'izao. Aiza le izy? Efa naterinay any amin'ny fametraham-bola le izy. Zaza mandaingalainga eo Rabainina fa avoay le vola fa manatara fotoana. Raha tokony olona ray maty lasa roa alefa Ela be ity fa tsisy fihetsifihetsena eo avoay le vola e. Sa mbola mitady? Sa reto zanak'i lahy reto no tia lahy endasinay? Ory zalahy! To de alaivo reo de afatory. Io vavy kely io. Oka re tompoko, oka fa avoakako e. Avoay haingana ho azy. Moka ihany. Reto. Ary ela be e! Reto, reto, re, reto daholo. Reto tompoko. Tsisy ambinambiny intsony any a. Tsisy, tsisy, tsisy intsony tompoko. Ty avereno ty 5000 ty fa atao inona ty e? Ty sotroina kafe raha maraina. Atao amin'izay ala rangahy. Tsisy miantsomiantso polisy eo lisy zany a. Raha tsy izany to dia maty. Arony rangahy ny vola dia ndao amin'izay isaka fa tsy. Hay ry zalahy to dia velomy ny tomobila dia ary ambadika ary e. Andao andeha Rabenja kely fa ino ty ataonareo ty fa nareo ve olona adala sy misaina? Tss, mpajo lahy ihany tony fa tsy mieritreritra tsy. Avelao le zazakely. Zazakely koa dia tady olona an'le ty, ndao andeha fa tsy tsy zao no fanarahana a. Ny antsika vola ihany, tsika ange misaina e. Komisera, nisy antso teo fa ohatra misy fanafihana hono ery amin'le tanàna anankiray ery ambony toerana ery e. Hein ka araka ny désignation ato ohatran'ny zahako no tokony hitarika ekipa ho any fa avoaka angamba ny élément de andeha aho zany zao e. Alerte ity manko. Aleo tsika miaraka fa sao dia amin'izay mba vetivety dia tratra ry zalahy. Ah, sao dia mba tsy mety zany commissaire fa aleo anao mijanona eto amin'ny bureau ihany fa aleo zay no sur terrain fa ianao indray ve no andeha ho any e. Avoaka sy fananana e. Sao dia voaroba amin'izany le olona fa andao andao hiaraka tsika e, andao hiaraka tsika. Bana mihitsy izany ny inspecteur. Aleo arahana fotsiny izay tenin'ny commissaire. Hay, aa, zay no maha lehibe azy dia andao ary, tsy maninona ve ianao commissaire sao dia mba tokony hijanona ianao fa. Ah, tsy maninona fa zao e, tonga dia omaly ny élément dia tonga dia mandeha nareo fa ho avy aho. Hay. Manaraka anao ka vantana. Hay, misaotra anao commissaire ary amin'izay e. Brigadier, brigadier. Commissaire. Ahoana moa izany izao lalan'ny zareo hivoahana amin'ilay efa nafenina any fa ohatran'ny tato ratsy izany an. Any atsinanana any hono ny nivoahan-dry zareo e. Atsinanana? Ie, dia. Mazava izany fa aleo tezahantsika inspecteur hoe any andrefana isika izany no mandeha fa tsy mankany atsinanana a. Mety mihitsy izany e. Sao dia mifanehatra amin-dry zareo ko ratsy ny ady a. Ie, reseo lahatra ao mihitsy izy fa ohatran'ny. Aleo fa atsoko, aleo fa atsoko, aleo fa atsoko. Inspecteur. Ah, commissaire, ie. Araka ny renseignement henoko teo dia hoe avy andrefana zalahy nivoaka. Ah. Zao inspecteur a, tena araka ilay feon-drahalahy amin'izao fotoana izao dia be to be dia be zareo ny ao. Ah, aleo tsika avy any andrefana tsika mandeha dia tsy misasaraka a. Ah. Satria mety maro mantsy zareo sao dia mety hanirina be any. Ohatran'ny tsy mety izany monsieur le commissaire fa Mety zany, mety zany. ah, tsy aleo ve misaraka ihany dia amin'izay mba Andao, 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 taraiky tsika fa sao dia lasa ihany le any e. ka ohatran'ny any atsinanana ange no hitako mety monsieur le commissaire e. Tsy mety fa aleo mitambatra ihany tsika fa manjary teo dia maty eo daholo rehefa tsy any. Le ty koa tena mafy loha be. Arao rangahy izay tenenin'ny commissaire fa. Ny tokony ho izy commissaire tokony zaraina hoe ny sasany any atsinanana, ny sasany andrefana, any atsimo, ny avaratra dia amin'izay mba voadidina ange le izy e. Andao fa maika sao dia misy faty olona fa andao andeha rangahy. Mba araho ihany izay tenenin'ny commissaire ry inspecteur fa. Izy anie efa mana-traikefa tsy ohatrinao intsony ry inspecteur e. Tsy tsy zaza vao ohatrinareo izy fa efa fantatrareo ihany e. Efa firy taona tamin'io asany io izy n. Mba araho ihany ry monsieur l'inspecteur. Izy nefa mana-traikefa noho ianao e. Tena ohatran'ny hafahafa ihany ity ka. Inona re Andriamanitra no ataoko e? Omeo fahendrena. Ô zalahy! Aty atsinanana hoa ny lalana fa ho aiza ary nareo mitady hitsorekameka andrefana ireny? Ry zalahy, miova aty atsinanana tampoka hono fa tena tsy mety ny tetika e. Ohatray, fa ilay tovokely ity koa ve ary tsy mahatadidy ny fanarahana e? Efa notenenina tamin'i Rakômsa hoe avy aty atsinanana tsika no mandeha dia rebirebeny avy any andrefana raha ohatrohatra ka hoe misy mipainpain. Okay arô ry zalahy, aodino ny fiara dia any atsinanana daholo e. Dia malakilaky rangahy fa inona ary ity? Zay e, ndao daholo amin'izay fa tratra eto ihany a. Zao ny paikadintsika a. Elah dia elah dia elah miaraka amin'ny brigadier Faly any andrefana. Ao zay a. Zao, elah, elah, eh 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 aty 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 aty. Elah miaraka amin'ny brigadier Christophe any atsimo. Alisa aty, alisa olo ty. Ali, aty izy aty. Elah, avy elah aty, elah, elah, elah miaraka amin'ny inspecteur any Aiza, aiza izay farany? Aiza tsy tadidy intsony. Atsimo monsieur le commissaire. Aiza zay mihitsy zay, any atsimo. Ao zay a. À vos ordres monsieur le commissaire. Fa ohatran'ny tsy milamina rangahy zany, maninona no tsisy mihitsy mankany atsinanana? Ry zalahy, ohatran'ny misy renseignement azoko ty e. Tena saro-pady be fa zao a. Nareo mirahalahy no tena atokisako a. De zao. Mpizara tsika dia nareo mirahalahy mankany atsimo dia nareo mirahalahy kosa miaraka amiko any atsinanana. Zay no ataontsika. Zay a! Bye bye. Fa maninona ary aho tsy mahita tory mihitsy? Ohatran'ny misy zavatra hafahafa izany an! Fa misy inona ary? Tena tsy fanaoko mihitsy izany ka! Zava re misy izany vadiko iny any e! Humm! Tena ohatry ny hafahafa mihitsy. Aleo aloha andeha ho any amin'i Rojo Tiana. Rojo Tiana a! Rojo Tiana! Nga ianao efa matory? Tsy mahita tory mihitsy hoa za fa ohatran'ny misy ohatran'ny misy zavatra tsy mahatafandry mandry ahy zany mihitsy hoa. Nisy andian-jiolahy nanafika izany hono dia lasa nandeha any izy. Hay, ndao ry neny hivavaka ho azy a! Fa tsy azoko ry neny a! Inona moa izany maha tsy tafandry mandry an'i neny amin'izany? Dada anie ka efa za-draharaha amin'izany e! Ka tsy azoko mihitsy ny akia fa za koa tsy mpanao an'izany mihitsy e! Fa androany aho ohatran'ny misy zavatra manalokaloka anà hafahafa izany. Marina e! Tsy mahita tory mihitsy aho. Eny, ndao ary hivavaka ry Neny a! Ndao ary hivavaka isika ary. Andriamanitra ô, misaotra Anao izay fa mbola afaka mahatsiaro ny anaranao amin'ity alina mangina ity. Hitanao sy tsy miafina eo anatrehanao Andriamanitra ô ny zavatra mahazo anay, ny amin'ny tahotra, fanahiana izay misy aty anatinay. Mahatsiaro manokana ny vadiko iny Jesosy, Ianao no hitahy azy manokana any amin'ny toerana misy azy any amin'izay ady mafy atrehany. Andriamanitra ô arovinao izy amin'ny asany ratsy rehetra dia Ianao ihany koa ny hampijoro azy amin'izany asany izany. Dia matoky manana Anao izay Jesosy fa hiaro azy Ianao amin'izao alina mangina izao. Ary misy message tonga anie ity amin'ny téléphone ity e. Aleo aloha anie jerena. Ary misy telefaonina maneno anie izany e. Fa tsy telefaonina amin'i Bruno ve izany? Ary tsy nentiny izany ny telefaoninany? Hum, avelao fa sao dia manahirana ka. Ary mbola maneno ihany anie izy izany e. Sao dia mba zavatra maika ary ny ilan'ilay olona. Hum, aleo raisiko ihany e. Allô? Fa ahoana e? Tsy izao anie fanarahana Rakoms e! Ahoana fa ohatran'ny toa misy bandy tonga reto atsinanana reto le! To dia apoaka anay aty reto fa ohatran'ny tsy milamina a! Mivadika fanekena nareo Rakoms a! Tena tsy milay mihitsy izao ataonareo izao! Ahoana ny hafantaran-dry zalahy hoe aty atsinanana aty ny lalanay? Hein! Sao dia efa tetikinareo mihitsy izao hoe hisamborana anay a! Tadidio fa jiolahy raindahiny aty ka rehefa mitady anay nareo dia to dia apoaka anay koa. Aiza Rakoms ny nifanarahana sy ny niarahana hatramin'izay a! Zao nareo aty anaty ady mahamay vao manary? Loza! Andriamanitra ô! Hay ve ilay vadiko ka tena mpiray tsikombakomba amin'ny jiolahy mihitsy e! Mitenena Rakôms a! Dia ahoana hozy izy Ratovo kely a! Malakilaky e! Tsy maheno mihitsy afa-tsy izy réseau sady tsy miteny mihitsy Rakôms ato a! Ô rangahy ty a! Sao dia mba tsy Rakôms ary ny ao fa olon-kafa e! Dia tena ho sahany ve ny hamadika antsika? Koa tsy loza raha izany e! Tsy fandao aloha reto miaramila kely manatokatona ireto tonga dia omeo mahereza e! Sa jere fa tena efa manakaiky izany a! Haingankaingana ry zalahy! Ô ry zalahy, tonga dia omano daholo ny basy alisany a! Zio, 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 zio zalahy, zio, zio aloha reo daholo! Haingankaingana laisany! Aty! Miodina aty, miodina aty fa lasa ry zareo! Tsy hamelantsika ireo androany! To dia efa any ny basy ry lerony e! Misy combat eto androany! Aiza, tsy ampafirin'ny efa nenjehan'ireto jiolahy reto fa tena. Aleo aloha miafina, miafina aloha dia lany ny basiny dia apoaka amin'izay ny antsika. Tsy nampoiziny mihitsy tsika hoe ho aty. Aty zalahy, miafina ato ambadika ato tsika to dia apoaka antsika. Andriamanitra o. Mivoaha ato anatin'ilay tomobile. Tena ambino zahay amin'izao asanay izao a. Hitanao reto jiolahy efa manantany reto Andriamanitra o dia Miankina aminao amin'izao asako izao. Io ry Bekoto tonga dia dakao avy ato aoriana io alohanareo io a! Nentin'ny lisan'ilay ody bala a! Ohatra e! Ohatra misy mifampitifitifotra be eny an-tsahana zany a! Tena marina mihitsy Fa zany. moa misy lasana zany ry brigadier? Tssy! Tena ohatran'ny misy lasa zany a! Dia ahoana ny ataontsika e? Ohatran'ny misy zavatra tsy milamina zany brigadier a! Zao e! Aleo tsika avy ato aoriana ry inspecteur Dia aleo tonga dia asiantsika koa ato aoriana fa ohatran'ny tady tsy voadralary an'ilay asana iray izany a. Ah, tena mety mihitsy izany e. Zao ilay mantsika tonga dia tsy tonga dia apetrahintsika mamela an-dry Ao zay. Ah, raikitra zany comme ça. Io anie ilay efa noteneniko anareo e. Tena ohatran'ny miketrika be ihany ilay inspecteur iny e. Ah, rehefa mitady izy dia aleo omena azy koa ny tena henjana e. Tena tsara mihitsy izany fanapahan-kevitrareo izany e. Zay ry zalahy a. Araka ny tenenin'ny commissaire teo dia Aty atsinanana indray zany tsika e! De toa de fahavalontsika daholo zany hozy zay zay mifanena amintsika any a! Brigadier! Ia ahoana zay? Izao no tena fahavalontsika a! Asaivo miverina any ireo miaramila sasany ireo fa tena ohatran'ny tady tsy hanina sao dia misy mivadika a! Hay! Voaray sefo! Haingana ianao! Zay zalahy ah, tsitsitso ihany ny bala de tena eo aza avela hetsika eo tsony a, aza avela hetsika eo tsony de miarova tena tsara nareo. Reo fa manomboka efa tsy afaka. Araraoty zalahy fa manomboka tsy mitifitra tsony izy zany a, tsy mitifitra tsony. Tena ohatran'ny henjana be izy ity. Mbola misy bala ve any reto a? Alefao aloha fa tena laniny reto e, tsisy resy tsy miady zany eto. Tonga de le raika lahy mitaritarika iny tonga de vonoina ho faty any. Ary tena io marina mila asiana to dia apoahy ihany io ry zalahy, vonoy ihany. Tifiro nama fa inona ary ty? Tena mitifitra zalahy zany fa soa ihany fa tsara aro koa tsika zalahy a. Aza any fa tena valio foana le tifitra zareo a. Tsitsitsio ihany le bala zalahy, mahaiza miafina tsara. Da avo lenta zany fitaovam-piadianan-dralahy zany a. Brigadier, zao raka mety ohatran'ny mitady ratsy izany a. Tonga dia le inspecteur mihitsy tifirina ho faty any ohatran'ny tena. Raikitra izany e! Amin'izay koa tsika tsisy manakatsakana intsony amin'ny ketrika tsika. Hay tonga dia tena tonga dia tifiro tifiro ho faty any raka. Nampiantso anao monsieur l'inspecteur? Eny monsieur le commissaire. Fa inona moa ry nataonareo tany anatin'le alina tamin'ny alina ireny fa tratran'ny tena tsy milamina ataonareo a? Monsieur le commissaire, za koa raha saika hametraka fanontaniana hoe toa ohatran'ny izay indray no. Za indray efa nanontanianao an'izany e! Ka zay nge no mahagaga anah monsieur le commissaire ohatrany hoe tokony hifanampy tsika nefa lasa mifampitifitra. Ohatrany tsy mety aiza moa tsy votsitra le jiolahy. Efa kely sady azonay nge izy teo monsieur le commissaire e. Ka ny andro alina angaha efa kahitana izany rangahy fa tsy nareo koa ohatrany tena tsy hainareo mihitsy ny asanareo a. Tena zara ny saika hiteny monsieur le commissaire hoe tena diso ihany ianao nankany any atsinanana tany andrefana tany fa taty atsinanana kay no nandanan'le jiolahy ary zay nefa nahamay mailomailo anah teo. Zao no izy monsieur l'inspecteur a. Hitako mihitsy hoe misy zavatra hafahafa nataonareo mihitsy tamin'iny alina iny a. Ianao mihitsy angamba no tena nasiaka marika anah. Ary fantatro anie fa ianao mihitsy angamba no tena mirasikomakoma tamin'ireny jiolahy ireny a. Aiza moa no ahafantaranareo hoe any Atsinanana lalana raha tsy efa iray tetika taminy nareo? Dia avy eo mody manao visa mody miady e. Ah. kosa monsieur le commissaire a. Inona fa zany no marina e? Mifanohitra amin'izany ary ny tokony ho izy satria nankany amin'ny lalan'ilay jiolahy zay ary tena nifampitifitra ary efa nolazaiko taminao teo fa kely sisa hoa dia ho tratra ange ry zareo fa ianao sy brigadier tonga iny no nandrava ny Zaza mirediredy eny inspektera. Miala tsiny inspektera fa voatery tsy maintsy hampiakatra izao raharaha izao a. Ary miala tsiny raha ohatra ka hoe misy fiantraikany ratsy anao izany zavatra izany. Monsieur le commissaire, sao dia mba tsy rariny kosa re Tsy rariny ahoana koa e? Izany ny zavatra misy ka. Fa inona ary no heverina fa rariny e? Hein? Inona? Za manao ny asako tsara indray ve no torianao any amin'ny lehibe antsika? Manao ny asanao ve ianao monsieur l'inspecteur dia hisy ho fantatrareo ny namantsika? Tadidio fa ny tandrevaka nataonao nahatonga an'ireny an. Tsy afa-miala ianao. Zay. Vonjeo ny asanao. Ay, tonga ianao? Eh, tonga aho. Dry, ary toa malomaloka fa misy inona? Ah, tena manahirana ramatoa miara-miaina amin'izao tontolo izao aho. Kivy tanteraka mihitsy aho. Fa nisy inona tany e? Ka tamin'ilay fanenjehana tamin'ny jiolahy alina iny e. Dia izaho no tarika ny ekipa nanenjika ny jiolahy. Dia kaomisera no tato aoriananay an, nitifitra ny miaramila niaraka tamiko. Dia nisy maty anankiroa nge ny mpiara-miasa aminay e. Dia lazainy fa za ndray no tsy mahay ny asako nefany e. Izy izao no nitifitra avy ao aoriana. Angaha ry dada, izay ary ilay efa noteneniko an'i Neny. Hoe ahoana moa? Ka le hoe misy tetika ataon'ny commissaire sy brigadier ao ambadika ao haminganana an'i dada. Hay tokoa moa. Sady ny loza ange ry izy mianaka ho toriany any amin'ny lehibe hono aho e. Ary tena mety hisy fiantraikany amin'ny asako izany. Mila matoky tsika e! Jehovah hiady ho antsika fa itsika kosa hangina. Hain'Andriamanitra ny manova ny tantara e! Sady isaorana an'Andriamanitra koa raha fa tsy naninoninona tany Dada. Izany tokoa. Asa re ry izy mianaka fa tena tsy mora ity mijoro amin'ny maha kristianina ity. Eh, tsaroako eto ny tenin'ny mpanao salamo hoe saika solafaka raha mijery ny ratsy fanahy ambinina. Nefa tadidio ihany koa fa ny mpanao salamo ihany koa anie miteny fa ny eo akaikin'Andriamanitra no mahatsara ahy e. Niniana ry dada avelan'Andriamanitra hiseho sy hitranga dia ankasitraka azy foana tsika. Tena mafy le ady ry izy mianaka fa hatoky ny Tompo foana tsika. Marina mihitsy izany, tsy misy ady mora izany koa e. Rehefa ady dia mafy foana fa Andriamanitra mampandresy antsika mandrakariva. Tena tsy mety mihitsy ireny nataonareo ireny fa vola very fotsiny ny anay nomena anareo rangaha. Fa tsy mety ahoana koa rangaha fa inona koa ary tetenitenanareo ty ianareo eo Efa hoe tsy asiana aty atsinanana mbola nisy tonga ihany. Ahoana ireny? Fa ianao ve Fa za ve aminareo no nanome baiko an'izany fa aiza sady na nge nisy ny ekipa niaraka tamiko fa niaraka nisy inspecteur ny hafa mihitsy e. Valio fanontaniako ianao ve ny kaomisera sa Za le kaomisera ka. inspecteur ny kaomisera? Za ny kaomisera izy inspecteur izy ka. Raha tsy tonga nareo tamin'iny ratsy ny fiafaran'ny tantara a. Tssy, tena ohatran'ny tsy mety mihitsy e. Za aloha tsy faly aminareo Zaza ahy e. mifanome tsiny tsotra ka fa zay no zavatra nitranga aloha dia nenantsika izay. Sady sotroy ihany aloha le re fa vola anie niala tamin'io e. Itambaranareo rangaha Rakoms a. Lemasa aloha le re fa tsy. Tadidio kosa anefa ry zalahy fa nisy namanay roa maty ne tamin'ireny e. Tsy fahaizan-lisany ihany ne no nahatonga an'iny e. Lasa ohatran'ny efa miakatra koa izany dose-n'ity athlète izany a. Ka zao a, tsy fahaizan-lisany no nahatonga an'iny fa tokony lamina be Maninona sara hoe ty? Laza manambanimbany rasta a. Tama lery ohatrany tsy. Kaomisera Noël dinona ty? Karaha kaomisera ka. F'inona koa tadiavin'lah? Ka zao, hum? Petra tsara zandry a, petra tsara fa sao de tifiriko ny basy eo de efa mba miteny aho zay a. Aza mifampibetro azafady fa Inona koa ny anao kela? miasa. Aiza e, tsy hoe kaomisera anie elah de ohatran'ny miteniteny e. Ohatran'ny le tia zany ty ataon'lah elah ty. Elah zandry kely koa loatra miatrika indry am fitaiko momba an'lah de efa miteny an'lah zay a. Mbola lany mbola aty amiko e. Hum? Ataon'elah ianao satria volanay ny nivelomanao. Zay. Oka kosa hifampidera zany fa sisa raiko an'iny koa nge raha ohatra ka zay tadiavinareo. Hatray le ty. Ah le ty ohatra mianatrika eny tokoa le ty elah zazakely inona le ty. Raha comme ça tandremo fa misy basy iny aminazy iny a. Za zany mba ianaran'lah hohanina. Iny koa ny elah e. Oay le ty a! Toa nitifitra tovokely. Hein! Aza misy mihetsika a! Apetrao amin'ny tany io basin'lah iny ry zandry kely. Oay, fa izy diso Aza misy mihetsika fa voahodidina polisy daholo le toerana teo a! Henonay daholo le resaka teo brigadier a! Potika ary amin'ny rindrina ianao. Inspecteur marina. Zoky aloha sao dia hirevy e! Tena tsaingon'i lery Za an. tsy izy fa za serveuse. Aa sisa adalainao eo ry madama fa henonay daholo ny resaka teo a! Mbola misy ambiny nefa Ao, boty e. fatory zalahy! Fatory daholo reo. Calme eo e. Mangidy lahy zandry kely a, tsy anona akory. Ary iantsoa dokotera ity kaomisera voatifitra ity. Fa mena ohatrinona ianao e? An? Mena ohatrinona dia milamina. Eh ra inspecteur, ino ty ataonareo e? Zay anie miaraka aminareo e. Miaraka aminay? Izay tsy miaraka amin'ny jiolahy brigadier a. Aloha hazava tsara. Ahenonay daholo ny resaka teo. Tena maty koa ty Ragoms. Marina izany inspecteur, tsika tsy miaraka amin'ny jiolahy. Aa, ela be zany ry zalahy. Tsika tsy Fatory mamaha daholo izay rehetra rehetra ireo a. De any amin'ny poste tsika no miresaka. Tena Aingana tsy- zalahy. Kalma Ary zalahy. angamba za aza fatorana fa za serveuse a. Za koa Mandao e. serveur zalahy. Tsisy an'izany fa mia- mandeha daholo. Aza atositosika ary lerony fa to dia ampinaniko a. Hein. Fatory ny tanany, fatory ny tanany fa Za mbola efa be vava ihany. miakajaka aty io fa to dia hum. Ka raha maty ity Rakoms zany iza tsony ny venaka eto? Tssy eh. Ok akia izay mama mibolida. Atao ahoana fa izay ny safidiny e. Mafy be ry izy mianaka. Tsy nampoiziko hoe izao no niafaran'ny vadiko. Maty, maty, tsy mba nanana ny Tompo akory. Efa safidy re ny azy e. Efa niteny ange ianao e. Zao ry mama Bolida. Ny olombelona rehetra tsy maintsy samy ampamoahana amin'ny asany avokoa. Efa nitory ianao fa tsy hoe tsy nitory. Araka ny tenin'ilay zanako teo, raha tsy nitory ianao a, dia mety hoe hanenina. Fa efa afaka adidy re e! Izay ny safidiny. Renareo teo ilay tantara nampitondraina ny lohateny hoe Zay no safidiny. Yanise Rahantriniaina no commissaire, Herizo Rakotoarivelo no inspecteur, Nirina Randrianarilala no brigadier, Raharisoa Dina Nicole no vadin'ny inspecteur, Ny Anja Rakotoniaina no Rojo Tiana. Diana Randrianjafiniaina no Delphine vadin'ny Commissaire, Andriana Rakotoarivelo no Tovokely ary Soloniaina Rakotoarivelo no Sarabe.